Araka ny nambarateny ampiandohana dia isy ady baolina kitra goavana izay tafiditra ao anatin'ny THB Champions League izay atao etsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina Rampitso alahady folo volana septambra taona 17 sy arivo. Eo na amin'izany ny FC Top Dom Amoromany sy ny LGK Plus saika tsy tadidiko LGK Plus no ifanandrina amin'izany. Tonga eto amin'ny eto amin'ny plateau-ny midi magnifique amin'ity atoandro ity Razafindra Herimbola Raphaël fantatra amin'ny anarana hoe Mbola ary miarabanao fahamiarabantsika eto amin'ny mpanoatra nyfandarana moa dia fahamiarabany mpijery rehetra ihany koa fahamiarabany ekipan'ny Top Dom vao atao hoe nahazo fandresena andro tamin'ny omaly izy moa zany no Mbola elany tezana ka lava volo teo amin'n'ity resaka baolina kitra itya fa dia andray ihany ko sika ny namana vahina anakiray a tsy iza fa Rabe Arsoa Herimanitra na lay fantatry ny mpakafy baolina kitra amin'ny hoe maître Herbe. Salama tompoko, miaraba ny tsika atao amin'ny fandarana dia miaraba ihany koa ny mpanaraka n'ity fandarana ity. Efa akaiky dia akaiky raha ampitso alahady no ataony fifananana ionana amin'ny LGK Plus. Inona zany no mampiomehy amin'ny faniry LGK Plus rapitso manaona ny tokonaina fa zay tonga eto moa zany zay raisina eto a somary tena ambonimbony moralina be daholy. Ny tokonaina io moa zay ny maha compétition azy. Ny esprit ny olona manao compétition zany dia te andresy, zay zany mila mandresy. Mazava ho azy zany a fa tsy maintsy mametraka tokonaina mitady fandresena, zay ny esprit. Nahazo fandresena reo nanao tamin'ny VMF moa zay VFM nanahoana ny fionana tamin'ny VFM angamba ny tsara tonga de mariany eto hoe quatre matsa zany natao zay a de matsa farany sisy io amin'ny LGK Rapitso de zay quatre matsa zay zany victoire daholo aloha ny anay zay zany ny bilan. Zany hoe miandry an'le ray farany sisa zany le miaraka amin'ny LGK Plus ina ka mampiomehy amin'ny faniry lelany tezana ka lava volo zao kosa nge zao efa ela kosa nafantarako Mbola fa izy de tao anatin'ny baolina kitra foana ary de tena elany tezana ka lava volo izy a amin'ny baolina kitra sa ahoana Mbola ahoana ny fitantanana ekipa zany zao amizao mafimafy fitantanana satria atao hoe efa ela no nitantana ekipa fa tsy voy zao fa saingy zao kosa zany hoe tonga amin'ny atao hoe dingana fa ambony satria matoa manao miady zany tompondaka Madagasikara zany de tsy zavamora no miandro fa zavatra mafy kanefa moa efa ao anatin'ny raha io de tsy maintsy atao zay avita anazy. Ina mahatonga le hoe Top Dom e izy io moa ekipan'ny direction domaine foncier topographique de fa maneno hoe Amoromany safidy Amoromany satria atao hoe safidy manokana zay ho anay manokana moa zay satria efa teto Antananarivo zay a de atao hoe nisy vokatra teo eo de safidy hoe sao de amin'ny toerana hafa no afahana mivelatra kokoa par rapport amin'ny eto Antananarivo satria betsaka ny ekipa eto a de mafimafy daholo zany de aloha hoe nisitaka kely zay mafanaitsy zany akory tsy manamaivana an'le hoe compétition tany hoe maivana ny compétition tany fa mafy koa ny compétition tany vao tonga tamin'ny dingana hoe solotenany ligue zay tao amin'ny section zay tao fandrina solotenany ligue koa zay Amoromany fa tsy mora no zavatra ny andro fa hitanareo hoe na vokatra eto Antananarivo amin'izao fotsiny zany hoe lalao efatra ny natao a de victoire daholo izy a tsy mora zany ny mbola tafiditra tamin'izay lalao efatra zay raika ambin'ny folo zao ny mbola tafiditra zao miditra tao amin'ny roa kay tsara be koa zany vokatra zany a ahoana inona ny dingana manaraka zany zao vita ny THB Champions League izy ity misy dingana telo moa ny championnat national ny
Ligue des Champions, une fédération de Madagascar. Dingana voalohany aloha zany io, de misy dingana faharoa zay atao hoe deuxième tour. Ekipa telo avy isaky ny cité efatra no miakatra, de mizara roa ndray io, de mizara site roa zany io, de mamoaka roa avy isaky ny site manao an'le hoe poule de sasy amin'ny farany. Zay zany troisième phase le poule de sasy zay. Maharitra firinao zay fifaninanana rehetrarehetra zay? Maharitra ihany zany a? Maharitraritra satria any amin'ny premier octobre any zao no manomboka ny deuxième phase, eo amin'ny 10 jours eo. De poule de sasy ngamba ny faraparan'ny volana octobre na depuis novembre any. Depuis novembre any ngamba. Ary manahoana kay matetika rehefa amina club ohatran'izao misy ilay mpilalao mifindrafindra toerana, ahoana ny fomba fitazomany FC Top Dome an'lay izy? Amin'ny ankapobeny moa ireny dia misy lalàna apetraky ny fédération sady lalàna iraisam-pirenena ihany koa, zany hoe misy dingana anankiroa zany le début de saison zany a, zany hoe vao manomboka ny tao mpilalaovana amin'iny misy azo atao ny famindrana mpilalao, misy transfert. De amin'le hoe mercato zany hoe eo anelanelan'le fanomanana indrindrindrindra fanomanana an'le tompon-daka amin'ny Madagasikara zany eo mois de juin zany a no manomboka ny mercato zay. De eo amin'ireo fotoan'ireo ihany no azo atao no mamindra mpilalao na maka mpilalao zany any amin'ny club hafa. Ny FC Top Dome ve efa manana joueur mpilalao ao amin'ny Paris? Firy manana loatra eto, mbola manana loatra eto, fa mety manomboka zao amin'izay zao tazana zareo amin'izay. Nirariana moa de vozay satria efa matafiditra ao anatin'le na vita n'iny dingana voalohany iny aloha de mba anjarany tompony andraikitra no mijery, fa tsy anjaranay aloha mijery an'iny a, satria resaka niveau moa mijerena amin'ireny zavatra ireny, de anjara no mahita hoe ato mba misy mpilalao mendrika tokony andrafitra ny ekipa pirenena, na hoe mbola tsy ampitra kefo reto ekipa reto, mbola tsy tokony akanan'izany, fanjaran'ry zareo mpitantana indrindrindrindra nivon'ny fédération moa no mijery an'izay mpilalao hitany fa mendrika zay andrafitra ny ekipa pirenena. Finafina zao mety hoe firy baolina tafiditra amin'ny Egeco plus, mety hoe vitanareo firy sy firy Egeco plus? Zay moa zany amin'ny mampanao gazety anareo de ara-dalàna be mihitsy le fanontaniana, fa eo amin'ny toerana misy anay indray zany a sarotra le miteniteny hoe mahita volana alohan'ny biby. Le fanirina sy fanantenana le miezaka atao ao anaty, fa le miteny hoe ataonay an'izao zao tsy de tsara loatra, fa alao fotsiny miady zany, zay no atao. Ianara de mba arosoa anareo FC Top Dome dia aza dinoana fa itsika any an-tokantrano dia afaka manaraka ihany koa ny olalao io mivantana eto amin'ny televiziona malagasy rampitso tolakandro fanazana jany aza tsisy tsara toy ny mijery any amin'ny toerana misy azy dia ao amin'ny kianja be ny Mahamasina.